Manana zo isakafo sy ifaly ireo voafonja izay mihidy eny amin'ny hatrany maizina aza noho izay indrindra dia nisy ny mpandraharaha izay natsiaro manokana ireo gadra ao amin'ny fonjan'ny Nosy Be nandritry ny fetin'ny taom-baovao teo ka nampisakafo azy ireo. Andeha ho arahintsika avy hatrany ny tatim-baovao. Voafonja misy 5/37 ao Nosy Be no nampisakafoanana mpandraharaha iray ao an-toerana nandritry ny fetin'ny asaramanitra teo ho fanampiana azy ireo izay manana zoa hifety sy sakafo ihany koa. Olo jiaby zao zegny magnano fety miaraka amin'ny vady aman-janaka fianakaviana, kanefany atsika misazy atavana na dahy zanaka izay tsy mendriky amin'ny plasy ratsy karaha ty tokony agny miaraka amin'ny fianakaviana ka hanitra ho atsika mba mitandrema. Ke zay mivavaka ho anarô, nitondra havagna maro andehana miavavaka atsikato mbankahivagna ny fiainagnatsika mba ho afaka ato malaky atsika ary tsy hipody ato. Indrindra anarô zanaka tsy ampitôgno, matoa riditry ato misy tsy mety natao, malahelo ray aman-dreny niteraka anarô zegny an-tanàna agny. Navoatra ny delegasion natonga namangy ireo voafonja teto fa fandalovana ny atao amin'ny fonja satria toerana fanarenana sy fananarana tamin'ny zavatra tsy nety natao teny anivon'ny fiarahamonina. Fotoana izao tokony hisaintsainana sy hanovana famindra. Tsy mety nataontsika tamin'ny fiarahamony ka nampidiry ny ato antsika zegny a andeha hisaintsaigny, andeha angalahono fa insha allah asika jiaby mbombo. Insha allah. Io varavaragna ny diratsika teto, io koa varavaragna iboatsika ito. Amin'ny herindra nahary zegny ho endratsika jiaby zay. Inshallah. Efa hitatsika zegny le problème asa antonzany. Fa zao zegny midira aminareo zao ny za marary hoe za. Io tsy commence ny anty e, tamin'ny faharoapa aminany agnatin'ny courant, fa nisy prison e, fa misy profety ny gadriagna, fa tamin'ny fahamarinana any. Fa rehefa navotao izy zegny dinina naboaka izy koa. Karaha zay koa tanareo zay ty koa. Any nagnano raha kiniagna azy an zegny tsy kiniagna fa nieritrerety hoe nagnano. Nanamafy izany ny substitut du procureur ao Nosy Be ananeo avisoran'ireo mpanao asa soa na tsiaro ireo voafonja amin'ny andro fety toy izao. Tany fagnaregnana ato nagnano raha tsy mety amin'ny fiarahamony dia renina ato, fa tsy atao hoe tany fijanonana mandrakizay fandalovana ato mandinidiniky raha natao tamin'ny fiarahamonina. Tena tsara zegny madame Saïda miaraka amireto namany reto tonga nitsidika anareo andro fety, fa izy nitsangana agny zay misy namana, misy anadahy, misy ray aman-dreny voafonja anolotro sakafo amintsika fety ny andro. Tsy milamy ny saigninazy izy hihinana agny amy restaurant maventy agny nefa ty misy olo tsy mihinana. Ke tonga izy mizara zay kely voatsarambin'ny tagnany, tsy hoe izy farany manambola Nosy Be fa le kely an-tagnana menanareo e. Amin'ny ankabeany dia nilamina ny fetin'ny noely sy taom-baovao teto Nosy Be satria tsy nisy loza na tandranomasina na an-tanety, lazainy aza dia nisy ihany ny disadisa madinidinika nefa voalamina teo anivon'ny fiarahamonina ihany. Nangingina tsy toy ny isan-taona kosa ny fankalazan'ny mponina teto Nosy Be ny fetin'ny farantaona sy ny taom-baovao tamin'ity.